Miarabafinaritra ripeny malala. Hanapaka aomponao hatraniny ny fiadaran Jesosy Kristy Tompo tia anao manokana. Andriamanitra faly izahay mankasitraka anao ny amin'ity fotoana ity. No ny tombonandro nomenao anay indray. Misaotra fa zava-tsarobidy loatra ny efa nividiananao anay tao amin'ny Kristy. Fa tsy hoe azonay maimaim-poana akory, fenao mihitsy no nividy anay. Tompo, mankasitraka anao zahay. Ny amin'ny fitiavanao tsy hita lany. Amindra fo aminay ny ianao amin'ny tsy fantanteranay sy ny fiheveranay matetika fa rehefa maimaim-poana toy izany moa famonjena dia ohatran'ny tsy raharahanay. Mamindra fo Tompo aminay. Fa tsy maimaim-poana akory ny vidin'ny rany Jesosy Kristy. Fa ianao nefa nanolo an'izany. Mankasitraka anao izay Tompo. Dia fanahy masina mampianatra no anilotsananay rehetra ahafahany mandray sy mizara ny teninao. Noho ny amin'ny Jesosy Kristy Tompo efa nividy anay tamin'ny rano soa teo amin'ny hazo fijaliana. Amen. Ny zavatra omena maimaim-poana moa amin'ny ankapobeny ripeny malala ohatran'ny tsy raharahan'ny olona, ohatran'ny tsy asian'ny olona lanjana satria tsy nialan'ny volany na hoe tsy ny sasarana. Eny tsy ny olona rehetra moa manao an'izany fa amin'ny ankapobeny rehefa tsy ny sasaran'ny olona ny zavatra ray dia ohatran'ny tsy raharahany. Fa eny matetika amin'ny andavanandrom-piainantsika no hoe famonjena maimaim-poana no nataon'Andriamanitra ho antsika, ho an'ny olombelona rehetra. Iza koa ny tsay an'ilay hoe Jaona 3:20. Ie, fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Marina tokoa fa tena tsy andoavana ninona mihitsy ny fahazahoana ny famonjena. Tena marina izany. Ka tsy hoe tsy mandoha vola akory tsika dia tsisy vidiny ilay izy. Fa izao marina ripeny malala. Tsy taka-bola ilay izy. Eno tsy taka-bola ny vidin'ny rany Jesosy Kristy. Ka izay ny tsy ampandoavan'Andriamanitra vola antsika. Izany no marina. Asan'ny apôstôly toko 20 manomboka eo amin'ny 5:20. Asan'ny apôstôly toko 20 manomboka eo amin'ny 5:20. Ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary indro ankehitriny fantatro fa tsy hahita ny tavoko intsony ianareo rehetra izay nalehako nitoriako ny fanjakana. Koa manambara aminareo aho anio fa afaka amin'ny rahanareo rehetra aho. Fa tsy nafeniko anareo fa notoriako taminareo avokoa ny saina rehetra natolotr'Andriamanitra. Tandremo ny tenanareo sy ny ondro rehetra izay nanaova fanahy masina ho mpitandrina hiandrasanareo ny fiangonan'Andriamanitra izay novidiny tamin'ny rano. Fa fantatro fa rehefa lasa aho dia hisy ambodia masika hiditra eo aminareo izay tsy hiantra ny ondry. Ary avy aminareo no hiposahan'ny olona sasany mitory-teny tsy marina hitaona ny mpianatra anaraka azy. Koa miambena ary tsaroa fa 3 taona mpaka aho tsy nitsahatra nananatra anareo rehetra andro amin'ny alina tamin'ny ranomaso.
ampahany teny farany mba nananarany Paoly ny mpitarika tao amin'ny fiangonana natsangany tao Efesosy moa ity ampahany teny vankitsika ity. Ny zavatra natomboka rehetra moa ry malala misy fiafarany daholo. Misy fiafarany daholo. Misy raha malagasy malaza zay moa hoe ho an'ireo tikaliny fahiny dia mahafantatra hoe ny zavatra natomboka rehetra dia farany eo amin'ny fetra. Ka tsy maintsy misy foana amin'ny farany. Zany tsy maintsy hiomanantsika. Ary mba tsara ny mba miteny teo amin'ny Paoly rehefa mba amin'ny fotoana anankiray mampety izany 5:20 amin'ny asan'ny apôstôly 2:20. Fantatro izy Paoly fa tsy ahita ny tavoko intsony ianareo rehetra izay nalehiko nitoriako ny filazantsara na nitoriako ny fanjakan'Andriamanitra. Fomba hafanao zany ropeny malala ho an'ny mpitarika sy ny ray aman-dreny endry rehetra dia manafatra toy izany hatrany. Ary ny afatra sy ny anatra moa dia efa peritreretana. Ary hafa mihitsy ny fidonan'ny afatra rehefa mba miteny melohana hoe tsy fakahita tsony tsika fa dia izao no afatra. Fomba hafanao moa zany. Ny 5:20 zao dia tena manogilatsofina mihitsy zany ianao eny tsy eo na tsony zany. Inona ary no afatra? 5:20 amin'ny asa 2:20. Koa manambara aminareo aho anio fa afaka amina rahanareo rehetra aho. Fa tsy nafeniko anareo fa notoriako taminareo avokoa ny saina rehetra natolotr'Andriamanitra. Fandarana fampiorenana moa ty fandarana mianara amiko eto amin'ny radio vaovao Masoa ity. Raha teny efa nanaiky ny Kristy ianao dia tsy tafandrimandry mihitsy manambara ny olona ny zavatra marina, fa tsy misy afepeniny izany. Marina ny lazaina. Na eno ny olona na tsy eno. Ary mampandiny tena ihany raha sanatria tsy voalaza ny zavatra fototra tokony ambara amin'ny olona. Ka tsy fantany akory inona moa ny dikan'ny angonako. Ho aiza moa raha ho faty? Ireo fanontaniana fototra. Teny efa fanena tamin'i Kristy ve aho? Zany no ventiny ity 5:20 sy 7:20 amin'ny tiasan'ny apôstôly 2:20 ity ropeny malala. Dia samy mandinika tsika samy mieritreritra hoe ny zavatra nafempeniko ny olona ve? Tena teneniko daholo ve? Ny saina izay men'Andriamanitra tokony ataon'ireo olon'ireo, ireo olona tandremako ireo, reto ankonako reto. Asa iza zao no mba nomen'ny tompo anao hiadidinao? Dia samy mandiniky ny azy. Za zao mba mandiniky ny ahy eto. Fa ny zava-dehibe izay ambaran'i Paoly koa dia 5:20 dia tsy ny olona ihany mila eritreretina fa ny tena antsika koa 5:20 amin'ny asa 2:20. Tandreo amin'ny tenanareo sy ny ondro rehetra izay nanaova ny fanahy masina anareo ho mpitandrina hiandrasanareo ny fiangonan'Andriamanitra izay novidiny tamin'ny rany. Tsika moa modely jeren'ny olona ropeny malala. Io moa resaka manahirana io. Io moa ny tanora zay rehefa tsika tsy milamina dia sarotro zany. Raha miresaka hoe mpitandrina moa Paoly eto dia tsy ny hoe ny pastora mpitondra fivavahana ihany akory, fa isika rehetra izay manana andraikitra novidiny tamin'ny rany. Rehefa miresaka hoe mividy moa tsika dia vola zay, tsy maintsy misy takalony sa tsy zany aloha. Ka tsy hoe mahay-poana akory ny famonjena fa novidiana ilay izy fa tsy isika ny nandoa vola. Eno novidiana ilay famonjena satria tsy voalohantsika ny vidin'ny rano Jesosy Kristy iray mitete aza. Zany no izy ropeny malala. Andriamanitra no nividy tamin'ny nanomezany zanan'ilay tokana ny sarobidy indrindra no efa nomen'ny tompo atsika. Asa inona zao zavatra sarobidy eritreretina hoe lafo indrindra? Volamena angamba aloha matetika ho an'ny olona atao mariazy
fa misy any ambonibonin'izay raha asa demondra ireo karazam-batosoa rehetra. Io mantsy amin'izao andro faran'izao ry Peno Malala na ny tompo ary dia namerimberina fa ho betsaka ny mpamina ny sandoka. 2020 ao amin'ity asa toko 20 ity dia manafatrafatra Paoly fantatro fa rehefa lasa aho dia hisy ambody masika hiditra eo aminareo izay tsy hiantra ny ondry. Manahirana izany teny izany, teny malagasy madio izany, tena tsy miantra ny ondry. Izay mahatonga antsika ry Peno Malala hiambina isan'andro. Ary loza amin'ny zavatra toy itony moa hoe aveza moa ny mpisahandreny ireny mpamina ny sandoka ireny 9 sy ny 130 amin'ny asan'ny apôstôly toko 20. Ary avy aminareo no himpisahan'ny olona sasany mitory teny tsy marina hitaona ny mpianatra hanaraka azy. Koa miambena ary tsarofa fa 3 taona mipaka aho tsy nitsahatra nananatra anareo rehetra andro aman'alina tamin'ny ranomaso. Maharan'andro Peno Malala amin'ny fifanana izay fa ndraisitsika asa ny sasany izao hoe nianatra fifanana momba an'izao dia nianatra aman-taonany dia nahazo titra toy izao, nahazo diplôma toy izao. Farafakely moa 3 taona, 2 taona, 5 taona, 10 taona. Eto moa izany 3 taona no nanofana ny Paoly amin'ireo mpitarika tao Efesosy ary mahatonga azy hananatra mafy. Peno Malala ny bomba raha mipoaka ny velany dia ohatrany tsy dia maninona, fa bomba raha avy ao anatiny no mipoaka enjana be. Azonao ve izany Peno Malala? Ny bomba hoa raha ny velany no mipoaka tsy dia mampaninona ao an-trano, fa raha avy ao an-trano no mipoaka manahirana be. Nefa izay moa ny zava-misy ambaran'ny tenin'Andriamanitra eto, bomba avy ao anatiny, le avy ao anatiny ihany mpiaraka tao amin'ny fanomponana ny olona tao ihany no nivadika. Za moa hatramin'ny tantarany tany ny ao anatiny ihany no mamadika dia mila miabo antsika. Ary zandry Peno Malala nanafara ny tenin'Andriamanitra antsika isan'andro fa efa novidian'i Kristy tamin'ny rany isika, ka ilay nividy antsika mila jerena tsara fa tandreny no mijery olona. Eno hoa ilay nividy antsika mila banjinina tsara fa tandreny ny mibanjina olona. Miovaova mantsy ny olona miovaova ny olona. Sa
dia mihina fa tsy hanao ambany-javatra ny amin'ny fidianan'ny tompo lafo dia lafo ny famonjenantsika isika ry mpeny malala fa tsy hoe maimaimpona akory le izy fa nomeny tompo antsika maimaimpona fa saingy lafo be tsy takabola ny nividianan'i Jesosy Kristy antsika tamin'ny nanomezany rano teo amin'ny hazo fijaliana. Izany no marina. Dia ny zavatra tokony atao tsotra kely fa olom-bovidy ianareo dia mankalaza an'Andriamanitra amin'ny tenanareo. Korintiana voalohany toko 4:20. Asorintsika daholo ny matoa-teny tsy mifanaraka na mifanoatra amin'ilay mankalaza an'Andriamanitra ary mpeny malala. Mifanoatra amin'ilay mankalaza mantsy ny monomonina, manahy, matahotra fa ny mety dia ny mankalaza an'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra midera sy misaotra azy. Mahafinaritra modely omeny Joba ary mpeny malala izay tsy nanome tsiny an'Andriamanitra na dia indray mandeha aza na dia ireny aza ny zavatra nanjoa azy. Izany ny toe-po ny zanak'Andriamanitra izay efa nividiany Jesosy Kristy tamin'ny rano. Tsy hoe maimaimpona fa nisy ny vidy le izy fa nomena azy maimaimpona. Endrezany fitiavan'ny tompo antsika ry mpeny malala. Mareta mandra-piafin'i Kristy. Andriamanitra dia te hitantsika tsy mampisaraka velively ny vatana sy ny saina sy ny fanahy. Ary betsaka ireo zavatra ny sairana an'Andriamanitra nomeny antsika ry mpeny malala. Asa raha tsaronao fa efa vita daholo ny zavatra rehetra vao namorona antsika Andriamanitra. Efa vita daholo ny zavatra ilain'ny olombelona vao namorona olombelon'Andriamanitra. Tena azo atao tsara ny misitraka maimaimpona ireo zavatra misy sy ny zavaboary manodidina antsika ry mpeny malala. Tsy voatery vidiana vola raha nonareo sakafo mahavelona tsotra zao izay Andriamanitra mihitsy misahirana manao azy. Raha olona tia ravitoto toay ianao, ravitoto ravim-balahazo moa zany, dia ny ravim-balahazo avy amina hoe mangahazo fingotra dia anisan'ny maivana sady tsotra. Mangahazo fingotra moa fahafantarantsika azy dia ilay maniry avo be izy tsy misy vodina mangahazo akory. Raha mahita an'izao moa anao dia afaka dia mihinana betsaka, maivana kokoa iny. Tsy voatery anana tany fa misisim-boly amin'ny sisina tanàna dia afaka mamboly an'izany. Maro ireo anana miloko maitso antitra izay tena mety mihitsy amin'ny fahasalamantsika. Hita izana indrindra ny fikorinana sy ny fahasalaman'ny fo. Mahatsara ny taharony rà dia aza diny mihitsy ny mihinana ireo anana izay omeny ny tompo maimaimpona azo atao hoe maimaimpona. Za zao te hanosika-hevitra anao hoe mba maambole ravim-bomanga dia asiana talatalina atao tsara tarehy, tsy atao mandady amin'ny tany zany fa atao miakatra ambony sady haingo tanàna no azo hohanina, atao ronanana sy atao fangaron-daoka. Ianareo izay mamboly moa dia mahafantatra tsara ireo karazana anana azo alaina eny anelanelan'ny voly izay ampanirian'Andriamanitra maimaimpona ao antsika. Maheno moa izahay amin'ny fanontaniana petraka reo ny hoe beriberoka na pissenlit ohatra izay petsaka maniry eny amin'ny taninanana. Raha tsy hainao moa le izy dia afaka mba manontany ny olona mpamboly moa tsika izay beriberoka izay anisany tsara ataontsika anana manta. Zay zao dia mihinana an'izany hohaninay amin'ny salady ambolenay. Eo koa ny tsy vadriny kely maniry eny amin'ny elanela mangahazo. Eny tsy ary ahita an'izany daholo moa ny olona rehetra fa manonony tsika ho anareo izay hoe rehefa mihtsena mamonjy tsena amin'ny tsenan'ny tantsaha. Maro hamonjy tsena amin'ny fotoana amin'ny faritra rehetra misy atsika dia misy foana ny tsena indray mandeha isan-kerinandro, indroa isan-kerinandro. Dia izay mampirisika anao ry mpeny malala mba hijery kokoa ireo zavatra novokarin'ny tompo amidin'ireo tantsaha
eny tsena ireo naniry tsy nambolentsika amin'ny ankapobeny fa tena mahasoa antsika izany. Karazana anana ny tiako ambara ny tonontsika teo. Za rehefa mba mandeha amin'ny toerana faritra hafa dia mba mihinana zavatra tsy mba fihinako aty amin'ny faritra misy anay. Mahay-maim-poana toy izany koa ny vidin'ny hafanana sy ny masoandro izay nomeny tompo antsika. Mikaikaiky ihany moa ny isika amin'ny vidin'ny jiro sy ny rehetrarehetra ka dia mba tsara mba ifampitsehivantsika ry Mpeno Malala ny fampiasana ny masoandro amin'ireo fomba tsotra izay mety efa hain'ny sasany fa ifampitsehivantsika. Eo izany ireo fatana fampiasana amin'ny masoandro. Izay izao dia anisany mampiasa an'izany. Masoandro fotsiny dia azo andrahoana vary, andrahoana zavatra rehetra, tsy mandany kitay, tsy mandany ninina fa dia ohatran'ny sahafa be iny izy dia asa mety vitanao reny fitaovany reny. Dia mahay-maim-poana men'ny tompo izany. Tsy mandoa kitay ianao, tsy mandoa saribao. Eo koa ny famanana rano ny fomba tsotra. Atapy andro fotsiny tsotra izao. Amin'ny andro mafana ny rano amin'ny saosy ny karazany. Ho anareo izay mamboly moa na manana tany dia aza mba tia manapatapaka loatra. Tena fombantsika mihitsy matsiny hoe mba diovina ny tanàna dia soroana dolidoly ty zavatra rehetrarehetra ty ry Mpeno Malala. Aloha mba tsy soroana daholo ny zavatra rehetra satria maro amin'ireo zavamaniry izay ampanirian'Andriamanitra eo amin'ny tany na eo amin'ny toerana misy antsika ny tena mahasoa antsika. Andray ohatra vitsivitsy raha misy goavy maniry eo amin'ny taninao tena aza vonoina, aloha niry tsara karakarao izy raha maniry ho azy eo. Raha misy ireo karazana zavamaniry fampiasa andavanandro toy ny hoe satrokaza maratra, ohatra mety tsy fantatry ny rehetrarehetra moa fa mba amin'ny fotoana iofanana moa izay ho ataonay ato dia afaka mahita an'izany, mandritra an'izany ny ianareo izay linany amin'izany fiofanana izany. Anoroana antsika ireo zavatra tsotra azontsika ampiasaina mahay-maim-poana amin'ny andavanandrom-piainana. Ao koa ohatra ny dingadingana izay mety hoe ampiasaina tsara ho an'ireo izay manana olana amin'ny hoditra, ampandroana ny zaza sy ny sisa. Ao ny Jean Robert izay ilaina amin'ny areti-kibo. Ohatra vitsivitsy moa ireo hitenenana amintsika ny hoe omeny tompo antsika mahay-maim-poana ireny. Ka raha anadio tanàna ianao ry Mpeno Malala dia za manosika-hevitra hoe aza soroana na dia ny bozaka aza fa aloha tapahina. Ie, aza sorohina na dia ny bozaka aza fa manjary miboridana ny tany fa aloha tsy njaina izy na tapahana fa aloha ny bozaka haniry. Aloha ny bozaka haniry sady mitaiza tany iny mampatsiahy koa eto ry Mpeno Malala atsika fa tsy dia fahazaran'ny malagasy loatra ny misotro zavatra mafana isaky ny avy misakafo. Aloha mba ampidirintsika fahazarana izay ho fitaizam-batana tsara. Isaky ny avy misakafo aloha misotro zavatra mafana hatrany. Nisosokevitra mety izao raha mampety tsara ny fahasalamanao dia na anao misotro rano volana ranon'ampango isika, na misotro ravim-boafotsy dite mafana veromanitra, na dite romarin izay tsy tsaratsara aty, na dite thym ohatra ho anareo bebe rivotra. Dite thym ho anareo bebe rivotra. Tsy misotro rano mangatsiaka ka tsy misotro jus na ny toy izany. Tsy hitanao hoe tena mikarakara antsika be ve Andriamanitra ry Mpeno Malala? Dia dao hankalaza azy hatranintsika satria efa novidiny mahay-maim-poana tamin'ny rano Kristy fa nomeny mahay-maim-poana kosa ny famonjena. Ombanao manokana ny izy.
Andriamanitra misaotra anao zahay fa tia anay ianao. Hay tokoa moa ny famonjena tsy mahaimaim-poana, fa novidianao fa natolotra ao anay mahaimaim-poana. Tsy nandoa vola izay, tsy nandoa ninninina. Mari-pitiavana lalina loatra. Mankasitraka Tompo, tsy ho ataony tsinitsinina ny valim-pity atolotra ianao ary hanavoazana ny fahalorantena Jesosy Kristy ho anao. Eto ampiandrasana anao ho avy indray ary vonona izay hiambina amin'ireo karazam-pampianarana izay mety hamitaka fa hibanjana anao kosa Kristy io. Tsy hijery olona fa ianao no banjininay. Ny olona miovaova dia jereo ny mpiainy malala rehetra Jesosy Kristy. Ireo izay anatin'ny olana sy mandalo fitsapana, anatin'ny fahakiviana sy ny fahamoizam-po. Hamangy azy ne ianao fa ny famonjena natao taminy dia efa novidianao tamin'ny alalan'ny rano fa nomena azy mahaimaim-poana kosa. Ary dia hitony eny ny fona raha mieritreritra izany fitiavana ambony indrindra izany. Ianao ihany mantsy Jesosy no olona velona, tena micomprendre anay, tena tsara fo sy mahafantatra ny aminay rehetra araka ny teninao hoe mianara amiko fa malemy fanasy tsy miavina am-po aho. Dia hita fitsahana na Tompo ny olona rehetra rehefa mandinika izany mari-pitiavana loatra natolotra mahaimaim-poana izany. Adevony izay Tompo amin'izao sisa izao, tena androso, tsy hijery nizaniza fa hibanjana anao Kristy Tompon'ny finoanay. Hamanga tokantrano rehetra ne ianao, ary ho feno fankalazana anao ny tokantrano na inona ady tsy maintsy lalovana amin'izao katoko ny heviana izao, ary dia hijoro tsara mandra-piavinao. Ezaka izay hiazona izay efa nihazonanao anay Kristy io. Raisy ny fahavononanay rehetra. Jesosy Kristy Tompo tia anay ary tianay koa. Amen.